Sotra antsika rehetra ny tokantrano any manaraka izao fandarana manokana izao. Ity fandarana ity dia nokarakarana manokana taorian'ny fihaonan'ny son éminence le grand Ayatollah Ali Sistani tamin'ny pape François ny asabotsy enina marsa lasa teo tany Najaf. Manambahiny isika ato anatin'izao fandarana izao miarapanareo efatra amin'ny rahalahy mianaka nanaiky ny vahiny ato anatin'ny fandarana. Sheikh Komel misahana ny fampianarana ny finoana sy ny fitaizana zazakambotsy ao amin'ny centre Rasoul Akram. Sheikh Hanifa lehibe ny CROI co-président ny Sizama ary tale général ny centre Rasoul Akram. Sheikh Salim Ali Youssouf solitenan'ny PAM ary mpikambana ao amin'ny UMI Madagascar ary amaranantsika azy i Sheikh Rijal filohan'ny UMI Madagascar. Isan'ny tantarana namarika iny herinandro lasina ny fihaonan'ny lehibe ny finoana rotota, ny finoana katolika sy ny finoana silamo tany Najaf. Alohan'ny hanombohantsika ny dinidinika miaraka amin'reto vahintsika reto dia andeha arahantsika ao anatin'ny minitra fohy hoe iza moa i son éminence le grand Ayatollah Ali Sistani. Tantaram-piainan'ny Sayed Ali Al-Sistani teraka tamin'ny 30 aogositra Enipolo sy sivanjato sy arivo. Sayed Mohammad Baqir no anaran-drainy ary Sayed Ali no raibeny. Lehibe tao anatin'ny fianakaviana manam-pahaizana sy tsotra izy. Vao 5 taona monja dia nanomboka nianatra ny boky masina Koran tamin'ny reniny Aqa Modir. Tamin'ny fotoana zatovo azy dia niditra tao amin'ny ivitoerana fivavahana izy nianatra ny famakian-teny, fanoratana, matematika ary ny geografia bazika. Nahazo ny mari-pahaizana kaligrafia tao amin'ny ivitoerana Mirza Ali Aqa izy. Tamin'ny taona 1970 Hijria na ny taona 1970 nianatra ny soratra masina tao amin'ny Université Islamique Hauza ary ny farany taona 1970 Hijria na ny taona 1970 dia nifindra monina tany Qom izy ary nanomboka nianatra ny fiqh sy ny usul tamin'ny Sayyid Hussein Tabatabai sy Sayyid Qohkamari. Nandritra ny fipetrahany tao Qom dia nifanerasera tamin'ny Sayyid Bahbani ny tenany. Taorian'izay dia nifindra tany Najaf izy ary nandritra ny diany dia nijanona tao Karbala izy ankalaza ny 40 andron'ny martirany Imam Hussein alayhi salam. Rehefa tonga tao Najaf izy dia nanaraka tsy tapaka ny famelabelara-kevitra mahakasika ny fanalefa-pitsarana nataon'ny Ayatollah Khomeini sy Sheikh Hussein Al-Hili nandritra ny fotoana maharitra. Nanatrika ny famelabelara-kevitra nataon'ny Ayatollah Mohsen Al-Hakim sy Ayatollah Shahrudi. Ny taona 1970 Hijria na ny taona 1970 dia niverina monina tany Mashhad izy tany izay nahaterahany. Io taona io ihany dia nahazo ny mari-pahaizana nahavitan'ny ijtihad izy. Fotoana fohy taorian'izay dia nanao fikarohana sy fampianarana momba ny fanalefampitsarana izy ary voafidy hanana ny fahefana faratampony eo amin'ny lafin'ny finoana sy ny fitantanana ny seminaire tao Najaf. Atreo dia nanomboka nitarika fivavahana tao amin'ny moské izy ary ny taona 1970 Hijria na ny taona 1970 izy no namonjy ny hajj tany La Mecque voalohany ary hatramin'izao dia mbola mitohy ireo fitarian'ireo mpino silamo maro anisa. Fantatra manokana izy amin'ny fandaliny ny fivavahana sy ny fiarovany ny filaminana eo amin'ny fiarahamonina ary maro ireo hafatra sy lahateny nataony mahakasika izany. Isan'ny nahafantarany maro azy ny fananany fahaizana sy fahendrena, ny filaminana ary ny fanetretena nananany. Hitodika aminao manokana Sheikh Komel nomboana ny dindinga sy ny tafatafa amin'izao fandarana izao. Araka ny lateny nataon'ny filohan'ny Eglise Katolika taoriany ny fitsidiana nataony tany Najaf iny dia nasehony navoitra ny manokana hoe olona tsotra sady manana fanetrentena i son éminence le grand Ayatollah Ali Sistani. Manasanao ary amelabelatra ao anatin'ny andiniteny vitsivitsy mahakasika an'izay son éminence le grand Ayatollah Ali Sistani sy ny fomba fiainan'izay. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa salatu wa salamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin habibillahil alamin
وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. قال رسول الله صلى الله عليه وآله العلماء ورثة الأنبياء. ولنتين دي مكاسيتك الله سبحانه وتعالى هر مكاسيتك نرويان كوا دين رفضنا مدام في زور زي ناسنا يمتي فتونا إذا يفاتيك إرساديسك مكاس كان زافترا منانتانزا أم تنتارا نزانا كل بين رهيت دين رفمتيك بين الإسلام سينماتيك كريستيان نمتي فتونا فويكيلتي رايتاتيك تم تنتارا تيو ديتاتيك ني زافترا نكرو لهبي إتاتيك ني فنمبارا ni zanakulumbeli na rihita tsankanavaka indindra fa ni finoana rontuta ni finoana islam sy ny kristiana satria ny fandray ny ray mandreny lehibe hitatsika fa pape François dia nanatrika ny ray mandrenitsika ayatollah na koa ray mandreny lehibe Sayyid Ali al-Hussein as-Sistani fidahullah. Raha teny erak'Andriamanitra Muhammad sallallahu alaihi wa alihi dinitsika izy misy teninazy malaza manao hoe marina fa ireo mpandova ny mpaminany rehetra reto dia ireo manam-pahaizana ka Sayyid as-Sistani fidahullah izay Andriamanitra ny iaro azy dia aray amin'ireo manam-pahaizana mpandova ireo mpaminantsika rehetra nanomboka tamin'ny Adam ka hatramin'ny mpaminantsika Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ary izany koa dia solontenany imamtsika faharoambin'ny folo izay antsoina hoe naibul imam sahib al-asri wa zaman, izany hoe solontenany imam antsoina hoe marja al-ala amin'izao fotoana izao. Iza moa Sayyid as-Sistani fidahullah. Raha jeretsika ny tantara fohifohy ary tsy tokony ho zaho ny resaka satria zaho dia kely lanja raha jerevantsika mivoninahitry anagnana izany manam-pahaizana zany fa kanefa dia tsika miresaka kely makasika an'izany manam-pahaizana zany. Sayyid dia agnaranazy dia Ali al-Husseini as-Sistani. Raha jereo ny tena anaranazy dia Sayyid Ali teraka tamin'ny fahatelo ny volana ao tamin'ny 1930 zany hoe fa misy taona ihany Sayyid Sistani hatramin'izao. Ary teraka tany Mashhad tany Iran zany naterahany ary niara-mipetraka tamin'ny papany izay nisan'ny manam-pahaizana lehibe koa teo aloha Sayyid Muhammad Baqir as-Sistani izay papanazy teo aloha ary nampianatra azy nandritra 5 taona izy fanindrika agnatin'ny fianarana tamin'ny faha 20 taona dia izy efa nahazo le kilemba na koa le amama zay maro-boninahitra tamin'ny papany noho ny fahalalagna zay nanasy ny fahendrena nanagnany tamin'izay fotoana zay dia avy eo izy nifitamona tany Qom al-Muqaddasa ao an'ny Iran ihany dia amin'ny taonany eo ny 20 taona teo dia avy eo nifindramona kany Iraq ary nipetraka eo ny Najaf al-Ashraf izay ankilany imamtsika Ali ibn Abi Talib izay lehilahy manana maizazy amin'ny tantarany Islam. Ka Sayyid as-Sistani dia arantenanarany dia Ali Sayyid Ali fa noho ny dadabe nipetraka antoena hoe Sistani ao an'ny Iran dia lasa izy no nitondra le anarana hoe Sayyid Ali al-Husseini as-Sistani ka izy dia manam-pahaizana izay manana ny maizazy manana fahendrena izay mbola hiresan'ireo manam-pahaizana antsika aby reto tonga manatrika eto amin'izay makasika azy ka zay ngambany avy aty amiko ny makasika ny io manam-pahaizana antsika Sayyid as-Sistani fidahullah. Raha tsahevintsika ny tantaran'ny tranga dia nisy ny fanenjehana natao ireo kristiana tamin'izany fotoana izany. Sheikh Rijal mitodika aminao manokana makasika an'izay tamin'ireny fotoan'ireny dia son éminence le grand ayatollah Ali Sistani mihitsy no niaro isan'ny niaro ireo kristiana nandritra ny fanenjehana. Amin'ny mampino silamo anao ahoana ny fandraisanao izay fanapahan-kevitra nataon'ny son éminence le grand ayatollah Ali Sistani izay manoloana ny fiarovany ireo kristiana. Bismillahir Rahmanir Rahim. Anaran'Andriamanitra lehibe indrafo lehibe fiantamy misaotra amin'izay fanontaniana zay. Milaza tompo Allah subhanahu wa ta'ala ao anatin'ny soratra masina Qur'an latajidanna ashadda an-nasi adawatan lilladhina amanu al-yahuda walladhina ashraku ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون. Fantanina moa raha verina ko amin'ny endrika tsotsotra koa afahako mamaly sy andraisantsika azy dia hoe ahoana ny fahitana ny fiahina sy fa ny position raisiny Ayatollah al-Uzama Sayyid Ali Sistani ny amin'ny hoe fiahinan'ireo rahalahy sy anabavy kristiana tao Irak tamin'ny fotoanany fanenjehana zay natao azy ireo. Tsara petraka zay fanontaniana zay sady efa tokony napetraka ela be fa occasiontsika moa zao ny amin'ny fiaonan'ireo ray aman-dreny roa tonta solotena ny mpino Islam amin'ny vaninandro zay misy antsika zao Ayatollah al-Uzama Sayyid Sistani hafadhahullah sy solotena ny
mpino kristianina zay filoha faratampin'ny mpino katolika zany ao anatin'ny fiangonana kristianina papa de izay fietsika zay de tena isoranan'izy roa reny zany nanatanteraka an'izay zavatra zay ary lesona lehibe ho antsika maneran-tany zay io zavatra io mety hoe niainga noho nyizay fiahina zay na noho ny antony hafa izao fiaonana zao fa rehefa nandeha le fanenjehana amin'ny tsy ara-dalàna amin'ny tsy izy izay olona ny sandoka ny anaran'ny finoana silamo no nanenjika nireo mpino rahavavy sy anabavy rahalahy kristianina tao de nitrangana ayatollah al-Uzama hoe zay nroana avy any amin'ny tany nabe azy reo ny firenen'izy reo mbola tao Iraky any zany fa nivoaroka amin'ny toerana zay nanjakazakany Daesh État islamique de niraisiny Saïd reo nomena sakafo nomena trano anelanelany Najaf sy Karbala misy toerana zay Mawakib toerana zany fampiantranoana ireo olona tonga manao karazana fivahinina na pèlerinage manao ziara ny Imam Hussein any Karbala de ireo toerana misy toerana maromaro misy tany maromaro zany fandraisam-bahiny fialan-tsasatra n'olona mba hanao an'izay de tongotra lava zay de no manina io toerana io zany natao nandresan'ny Ayatollah al-Uzama Said Ali Sistani anireo namana anabavy sy rahalahy kristianina zay nivoarokany ny Daesh tamin'ny toerana nisy andreo reny zay zavatra zay tena marina mendrika isorana azy ary atrosa lehibe eo anatrehan'izay fa mino ao ary zoko ihany koa azomenareo tsiny zany aho raha mitodika manokana amin'ny antoeram-boninahitra ny papa makasitraka azy amin'ny fanetretena nataony hoe niala avy any izy nandeha mba hanatanteraka ny fiaonany roatota ireo olona tena stara lehiben'ny finoananke ireo olona roa reo de tanteraka noho ny fiangany avy any ka izay zavatra zay fandraisana mivantana amin'ny andininy zay novoakiko teo am-piandohana satria ao anatin'ny soratil maida miteny Andriamanitra hoe ary hahita ianareo na hahita ianao wala tajidanna akrabahum mawaddatan lilladhina amanu alladhina qalu inna nasara teny zany Andriamanitra ilay tsy toa ilay hatrizay mandrakizay amin'ny mpaminany Muhammad hoe ary tena marina hahita ianao fa amin'ireo olona reo misy olona tena kaikaiky kokoa fitiavana an'ireo mpino de iza zany ireo zay mitenitenan'izy ireo hoe kristianisy ka avy eo nitoizan'Andriamanitra ilay teny dhalika bi anna minhum qissisina wa ruhban satria misy mpitarika finonany amin'ireny misy olona tsara fitondran-tenany eo anatin' reny ka zay zavatra zay voamarika zany ity andininy ity ary tena fahagagana lehibe ny amin'ny fanetretena amin'ny papa nanatanteraka an'izay nanatanteraka n'izay fiaonana zay ka tsy zava-baovao zany ny amin'ny mpino silamo ny hoe ray aman-dreny toteny tahaka ny Ayatollah al-Uzama Said Ali Sistani ny mandray fanapa-kevitra mampiantrano satria tena marina tsy ray aman-dreny irakianina fotsy ny Ayatollah al-Uzama fa ray aman-dreny ny zanak'olombelona amin'ny toerana zay misy azy iny ray aman-dreny n'ireo mpino rehetrarehetra ary mino aho fa raha ohatra tsy nanana an'izay fahefana zay ka nitsofoka tao an-trano ireo olona reo de omeny niraisiny tao an-trano tahaka an'izany izy ilay manana teny fampiralaina malaza amin'ny sampino na sampino silamo zany na amin'ny pino silamo sy pino kristianina ary teny faranteo hoe nareo ange avy aminay zahay avy aminareo ampy ary teny lehibe zany fandresaka tsitsiny fa tokony hiazakazaka ny pino zany hanatanteraka sy hanaraka an'izay lalana zay mba tena hametraka ny fankatiavana zay ngamba ny azoko ary misaotra anao sika amin'izay valiteninao zay raha fahazahoako ny valiteniny nomenao teo de tafiditra ihany koa son éminence le grand Ayatollah Ali Sistani eo amin'ny resaka politika satria raha tsy nanana izay fahefana zay koa ihany koa izy tsy afaka tsy nanana fahafahana hiaro an'ireo kristianina ireo mitodika aminao Sheikh Salim Ali Youssouf afaka mitondra fanazavana bebe kokoa ve ianao mahakasika n'izay anjara andraikitra eo amin'ny lafiny politika ananany son éminence le grand Ayatollah Ali Sistani zay amin'ny anaran'Andriamanitra ilay fara fitsimbinana ilay fara indrafo isorako manokana ianao amin'izay fametrahanao izay fanontaniana tsara fipetraka izay ary milohan'ny etom-boako dia arabaiko aloha ireo rahalahyko izay vory miaraka amintsika eto hanazava mahakasika an'izany ray aman-dreny Ayatollah Said Ali Sistani izay ray aman-dreny lehibe ary kintana sy volana ary masoandro maneran-tany zany satria manome ny hazavany sy ny hafanany amin'izao tontolo izao hitantsika zany tamin'ny
ilay fionana manatantara nandalo tamin'ny farany teo. Tsika raha iresaka mahakasika ny Ayatollah Sistania, izy tsy mpanao politika fa mahay politika. Zavatra anankiroa samihafa izany zavatra izany. Ny olona mahay politika manko a dia olona mahay mampiavana ary olona mahay mandamina ny tanàna ary olona tsy mijery ny aty sy ny aroa fa mandray ny olombelona iray daholo. Raha mijery ny tantaran'ny Irak isika taorian'ny nahalasany fitondranany président Saddam dia nikorotana tanteraka zany Irak zany. Kanefa tao anatin'izay fikorotanana zay dia nandray ny andraikitra tanteraka izy hoe amin'ny maharay aman-dreny ahy inona ny zavatra tokony ataoko amin'ireto vahoaka ireto, amin'ny maharay aman-dreny ny tenako. Izy tsy mpanao politika fa mahay politika. Tao anatin'izay zavatra zay nametrahany manao hoe rehefa nisy ilay korontana niseho dia namoaka fatwa izy, namoaka didy amandalana manao hoe andao ianareo mpanao politika rehetra sy ny vahoaka rehetra hivondrona isika ary anao fifidianana. Fa saingy napetrany tsara ao anatin'ilay fifidianana hoe tsy misy fankalahana ao anatin'ilay fifidianana fa mila fifidianana madio miaraka mandatsa bato ny rehetra ary ao anatin'izay ny olona rehetra dia afaka milatsaka. Tsy misy hoe silamo, hoe shity na sunnity na kristianina na katolika na inona fa afaka milatsaka daholo zay olona ty hilatsaka. Dia tao anatin'izay ny angaviany ireo vahoaka irakianina rehetra hoe hiaraka andatsabato ary nametrahany manao hoe aoka zay tonga ao anatin'izay toerana zay tsy hanao valifaty amin'izany izy satria isika olona anankiray. Zay nandiso fa aoka ireny olona ireny zany a tsy hanao zavatra hafa ao anatin'ilay fitondrana rehefa tonga amin'izay toerana zay. Zay zavatra niseho tamin'ny taona 3 tamin'ny taona 4 satria rehefa mijery ny tantarany isika dia mahita hoe nametraka tantara foana izy tao anatiny vanim-potoana rehetra zay niainany tao Irak. Tamin'ny 4 ihany koa nisy ny crise lehibe zay niseho tao Najaf al-Ashraf, zay tanàna anankiray manana ny tantarany zany, manana ny lazany satria toerana anankiray zay misy ny fasan'ny Amirul Mu'minin Aliyun alayhi assalam. Nisy korontana tao fa tao anatin'izany dia niditra antsehatra ny tenany namahany ireo olana atao amin'ny maharay aman-dreny azy fa tsy amin'ny mahampanao politika azy fa ray aman-dreny. Ary nahagaga lazaiko anareo masoandro olona io manome ho hafanana ho an'ny rehetra dia tiany rehetra. Ny rehetra rehefa izy miteny dia manaiky ny teny ny avo koa ny rehetra satria matsapa hoe manana ray aman-dreny tsy mitanila izahay, manana ray aman-dreny mity any zanaka ny izahay. Noho izany ny mpanao politika rehetra dia mitodika aminy ary ny vahoaka ihany koa dia mitodika aminy. Rehefa mijery ihany koa isika tamin'ny taona 420 dia nahita ny hetsika izay nataon'ireo Daesh tao amin'ny tanàna ary nisy ny fanakorotanana natao ny fifamonoan'ny mpino silamo samy silamo. Fa kosa ny zavatra nataony tao anatin'izay nametraka paikady mazava izy aoka isika tsy famono dia nametraka n'ilay teny mazava manao hoe anifosana ny sunna dia tenanay. Mila fantatra tsika izay shiity izay zavatra zay ireo sunnity ireo dia tenatsika ihany. Raha ohatra tsika mifamono dia mamono ny tena tsika. Zay zavatra zay napetrany nandamina ny tanàna. Akoatran'izay rehefa mijery isika mahakasika ny kristianina, Ayatollah Sayyid Ali Khamenei, Sayyid Ali Sistani azafady, izay manana ny toerany ambony indrindra amin'ny resaka maharay aman-dreny azy zay dia nametraka an'ilay teny izay napetraka ny Amirul Mu'minin hoe ny olona rehefa ny olombelona io dia misy karazana anankiroa, manana sokajy anankiroa ny olombelona. Rehefa olona tsy mitovy finoana aminao dia tadidio fa olombelona mitovy aminao. Ary zay zavatra zay raha ohatra tsika manaraka amin'ny tantara dia napetran'izany hoe ny silamo mila mipetraka amin'ny mahasilamo anazy, tsy mikasikasika ny olona izay tsy mitovy hevitra aminy. Fa rehefa tsy mitovy hevitra aminao io dia apetrao olombelona mitovy aminao. Ka rehefa olombelona mitovy aminao tsy hanaovanao herisetra io, tsy hanaovanao siketa io satria olombelona mitovy aminao. Ary zay zavatra zay napetrany ary izy niady foana ny zony kristianina tao Irak amin'ny maharay aman-dreny azy hanazava ny lalana zay tokony alehan'ireo olona mpanao politika hoe tsika mpanao politika, le politika anareo aoka politika hadio, politika mitsinjo ny vahoaka fa tsy politika mitsinjo ny tena anareo ihany. Tsika zao raha mijery an'le toerana zay mipetrahana
izay nahavariana n'izao tontolo zao hoe nisy olona ve nieritreritra hoe Saïd Ali Sistani de mipetraka amin'ny elakelan-trano ohatrany reny raha ohatra raisitsika hoe ambany tanàna zany andraisantsika anazy hoe ambany na mety papa rehefa nandeha taminy de gaga hoe ay ty olona ty ve mipetraka ty nefa ty olona ty enony zao tontolo zao nefa nijereo ny toerana misy anazy satria ampisehony Andriamanitra hoe n'olony Andriamanitra naiza amin'ny toerana misy anazy dia mijanona foana izy olony Andriamanitra zay ary fantatra ny olona rehetra ary rehefa tonga tany angamba papa mety mahay mitantara izy mety rapitso afaka rapitso izy mety resaka n'le toerana jereo le nandraisana anazy toerana tsotra fa am'le hoe napetran'izy ireo hoe tsika prala de hita le zavatra rehetrarehetra iny zavatra iny raha jerentsika am'resaka politika dia mametraka fahatoniana ao Iraky ary matoky ny vahoaka irakianina am'izao fotoana zao fa ny Islam sy ny kristianina dia raihany tamin'iny zavatra lehibe zay niseho iny satria zavatra manatantara kokoa ary hitantsika ny olona rehetrarehetra am'izao fotoana zao de miazakazaka mijery hoe iza zany Saïd Ali Sistani zany satria fiheveran'ny olona anazy hoe olona tsotra kanefa kay olona tsotra fa manandanja satria tsy izy ny antso hoe avia ty amiko fa le olona izay manandanja eo amin'ny tontolon'ny kristianina lehibe ny finoana kristianina no nangataka taminy zambo mila miona aminao de tanteraka zay ampisehoana hoe itsika dia prala ary zay fralahina zay mila mipetraka amin'ny toerana rehetra na eto Madagasikara zany na ivelany Madagasikara ka raha misehatra politika zany no jerentsika Saïd Ali Sistani izy tsy mpanao politika fa izy nametraka amin'ny toerany manao hoe rehefa misy ny olana ara-politika de za afaka mamany zay olana zay amin'ny maharay aman-dreny azy satria izy tsy miditra misehatra politika fa rehefa misy zavatra hitany hoe mikatso ao amin'ny resaka politika mety manimba ny firenena de miditra izy manome vahaolana de nekeny ny olona rehetra izy tao Iraky de hoe ray aman-dreny izy ary meky ny maharay aman-dreny azy zany ny olona rehetra satria izy nametraka ny tenany hoe olona tsotra ary tena tsotra tokoa satria na ny trano petrahany ary hitantsika iny tsy hoe trano anazy fa trano maninona mbola trano fana ihany koa iny trano tsotra kely iny hoe olona manana mitoerana ohatrany reny ve de reny ve ny trano tokony petrahany fa izy mametraka hoe rehefa mijaly ny vahoaka de za koa mijaly miaraka ny vahoaka nona ny vahoaka de nona miaraka ny vahoaka zay ny tena politisianina fa tsy mameno ny kip ary zany ny anjara toerany Saïd Ali Sistani ao Iraky amin'izao fotoana izao misotranao saika amin'izay valipanontaniana zay teny miverimberina foana teo amin'ny rotonta na avy aty amin'ny son éminence le grand Ayatollah Ali Sistani na avy amin'ny ankilany Papa François ny teny fampanjakana ny filaminana ny firaisana amin'ny fikenkeloka na ny adikatsika amin'ny teny vahiny hoe union confessionnelle shekanifa mitodika aminao manokana afatra miverina foana io filaminana firaisan-kina firaisan-pinoana taorinan'iny fionana lehibe manatantara izay nampivoaka mihitsy ny fehezanteny hoe fionana teo amin'ny lacloche sy ny minaret na adikatsika amin'ny teny vahiny ihany koa hoe la rencontre historique entre cloche et minaret mety isy ve ny fiovan'ny fandraisan'ireo antoko-pinoana hafa ny finoana silamo hoe finoana tsy miaina ao anatin'ny etraketraka satria na tamin'iny diany Pape François farany iny azy betsaka ny kristianina natahotra ny ain'ny Pape François hoe anahoana iny diany iny mety izy ve ny herisetra mety izy ve ny fanalana bazaka nefa raha ny fahitantsika azy nizotra antsakany sy andavany sy tamin'ny mpilaminana ny fitsidihana nataony izay nandritry ny 4-5 andro tany Irak ho toyny iny ary ve iova ve ny fahitany zao tontolo zao ny atao hoe finoana silamo sa hoe manahoana ny mety toyany Bismillahirrahmanirrahim makasitraka ny namantsika jiaby ary zay mahay-mintsika zao misaotra anao moa atao mifezoa fa alohan'ny amalin'ny questionao de za mba magnana fagnontaniana anao zao vehivavy kristianina miasa amin'ny centre islamique voniditra anao de somary gaga ahory moa le islam reto centre islamique de ahoana minitanao amin'ny environnement musulman reo azafady en 2 mots si tu peux expliquer raha ny amiko manokana tsy nisy eritreritra mihitsy tato amiko
hoe indray andro aho iara-miasa amin'ny mpino silamo satria tsy haiko na mety misy olona hafa manana fomba fijery amiko fa taorian'ny attentat tany États-Unis tena nanimba ny fomba fijeriko ny atao hoe silamo satria vao mieritreritra hoe na maheno hoe silamo dia efa ny tonga voalohany aty an-tsaiko hoe korontana, famonoana, habibiana fa rehefa tafiditra tao anatiny hoe toeram-piasana niara-miasa tamin'olona silamo ny tenako dia nahita ny tenako hoe mitovy aminay kristiana ihany ny mpino silamo ohatry ny fiarahamonina rehetra hoe misy ny olona tsara misy ny olona ratsy. Exactement. Bon. Sotran'Andriamanitra angamba eo amin'ny minimum 15 à 20 fois nazo fahasoavana amin'Andriamanitra za à chaque fois mandeha Irak dia manao fivoriana miaraka amin'ny Ayatollah Sistani. Dia zavatra ray nitsapaiko misy hafatra tena hoe universel ary zay lazainy pape teo hoe son message c'était universel ho an'ny tontolona zao. Zao ohatra voalohany hafatra aminy any le olona zay manao taklidinazy na hoe zay olona tonga aminazy dia hoe il faut que tu respectes ton entourage. Zay tianao ataonao aminao tsy maintsy ataonao amin'ny namanao na kristiana izy na gasy izy na karana izy. Donc ça à chaque fois il met toujours les points sur les i. Ary zavatra anankiray sotran'Andriamanitra za monaka fitondranany miseroy dia misy tartasy avy aminazy amin'ny teny arabo hoe ijaza ohatrany hoe permission. Dia nangataka taminazy za hoe Ayatollah hitanao amina islam zany misy zakat misy khums on appelle ça aumône en français. Dia zaho mila manamboatra sekoly orphelinat zavatra fasoa zavatra acte social fa tsy any islam le izy ho an'ny toute personnalité. Dia za nieritreritra hoe afaka magnome izy tsy afaka magnome dia sotran'Andriamanitra fa tena olobe izy. Izy zany nagnome autorisation ho anahy étant président de la communauté koja manana autorisation officielle avy aminazy hoe zay acte zay action zay asa soa manasoa ny olona école izy io orphelinat izy io hôpital izy io vovo izy io raha hoe magnome avantage ho an'ny olona dia vous êtes autorisé à utiliser l'aumône. Zay dia efa proof hoe tena olona mieritreritra ho an'ny l'humanité en entier. Ary zay angamba confirmeny son éminence le pape izy tonga tamin'ny Rome tao. Deuxièmement zahay moa androany nandeha tamin'ny représentant le pape androany maraina tena nanao fivoriana miaraka aminazy hoe tokony selon le hafatra message ni Ayatollah Sistani si pape le modèle de la paix hoe tokony miaraka atsika hanaparitaka fitiavana firalahina fahasoavana fagnomezana-tana aty any Madagascar. Donc son excellence le représentant du pape il a accepté, il a dit on va essayer de voir comment on peut se réunir ensemble pour partager l'amour, le respect d'autrui, comment pardonner les autres. Arza minufa modèle one gas rehetra one tontolona zao dia hoe tsy maintsy manaja ny namanao, tsy maintsy magnomeza tanana ny namanao. Ary zay ngamba proof hitanao ny centre islamique surtout centre chiite raha mahita anao misy sekoly tsisy sekoly aminany ho an'ny islam fotsiny ho an'ny rehetra. Ity zao la sagesse on a 280 enfants majorité ce sont des chrétiens. Ohatran'izay koa anao mahita amin'ny fizarana sakafo ary io zany tena fampiararana ary fampirisina avy amin'ny Ayatollah Sistani. Zay olonona tsy maintsy amenao sakafo izy ka aza mijery anao hoe gasy izy ty karana izy ty manana finoana izy ty na tsy manana satria avy amin'olona avy amin'Andriamanitra zany olona io. Ary misy tantara masina avy amin'ny
Amirul Mominin Imam Ali satria Sayyid Sistani io zany c'était un partisan de Imam Ali, zay mampashia anazy. De misy amin'ny tantaran'ny islamo pendant le calife de Imam Ali, izy zany c'est le chef suprême de la nation. Mandeha izy miaraka amin'ny namanazy de mahita olona antitra eo izy mangataka eo, de nagnotaniny namanazy hoe iza olona ty? De le namanazy milaza teny olona kristianina efa antitra. De tesitra be Imam Ali, za tsy mangitany, inona ny finoana azy? Za mangitany, iza olona, inona antony mangitany? Inona andro izy mangataka? De natsona le olona, Imam Ali tsy miantso anazy hoe inona antony anao mangataka amin'ny lalana zao? Laza izy hoe za tanora niasa tamin'inareo tamin'ny islamo, efa antitra za lasa retraité, tsy sasa, tsy sakafo de petraka amin'ny lalana, de mangataka. Tesitra Imam Ali, laza ny namanazy reo hoe ty olona ty tsy maintsy amenareo fanampiana avy amin'ny Beitul Mal, avy amin'ny caisse nationale, avy amin'ny trésor social. Dikan'izay le islamo zay mahazo bourse na zay mahazo, comment on appelle ça, tous les ans, tous les mois, mahazo pension, ohatran'izay koa le olona rangabe ty tsy maintsy amenareo pension avy amin'ny trésor national. Moi je pense que c'est une leçon vraiment à l'échelle internationale, modèle ho an'ny tontolo zao, de hoe tsy maintsy manaja ny olona, ary izay tena hitako hoe fampianarana masina avy amin'ny Ayatollah Sistani. Misy zavatra ray tokony ampiko azafady, androany za nijery message de nitako anatin'ny internet hoe jusqu'à présent 1 milliard de personnes dans le monde manao recherche amin'ny Google momba ny Ayatollah Sistani, momba ny Najaf, ary momba ny rencontre ny son éminence Ayatollah Sistani, c'est le grand pape. Dikan'izay efa misy antony izy io, olona masina zareo ary olona mitondra antsika amin'ny lalan-tsoa. Eny ary ny farana ny fotoanantsika androany misaotra anareo efatra amin'ny rahalahy mianaka nanaiky ny vahiny eto amin'ny fandaharana. Isaorana ihany koa ny anareo any atokantrano any nanaraka anay, isaorana ireo teknisiana nitotona fotsy sy nandrona masaka ka nahatotosany fandaharana. Veloma tompoko.